Ny sabotsy lasa teo koa zarazareo teo anivon'ny antoko kintana noho ny fampiarahabony ny fatratrarana ny tontona nandritry ny fotoana noho nanorotsoritany ny filohan'izany antoko izany andre matotaberara andre manatsoa ny toerana izy ireo manoloana ny famahanan'ny krizy sy ny makasika ny fivoaran'ny toedaram-pirenena amin'izao fotoana izao. Mitaky fanovan'ny foto ny fomba fitantanana amin'ny firenena ny antoko politika kintana izay tarihy minisitra Taberara Andriamanantsoa nambara nandritra ny lahateny ny fahailaina ny fanomezan-danja ny maha-malagasy ary tokony hatsapa ny malagasy rehetra fa tompontany naiza naiza misy azy eto Madagasikara. Mitazona ihany koa ny tokony hanaovana fitsapakipehikivim-bahoaka mialohan'ny fifidianana filoham-pirenena izay totosaina ny 25 volana jolay ho avy izao ny kintana. Ny mofasy zafy dia mitaky hoe ataovanao ny constitution. Ny mofasinyrasiraky dia mitako hoe somme aloha. Ny mofasy ravalomarina dia mitako hoe législative aloha avany présidentielle. Gnany ravalomarina dia mazava hoe tsy fifidanana entona somoda ay ty kalea ho aroly fe 24 satria zany tadavy ny comité international azaroso fe 24 de ho i ravalomarina hoe sisanyzany fifidanadafo baikotainayo de hoe mofasiny zafo hoe zay rangasa ndraiky anira sy lalam-panorenana to aloha doy rasiraka hoe sy somme teto doy le hoe mofasiny ranjaroena sisy misy gidragidra io satria législative alohaloha doarosona atika hoa zany fa sy azary zany fifidanany zany izay mahatonga anay manonga ny fotokevitry ny FFKM zay mahatonga anay hoe atao ny FFKM fa manongana anareo zay kitana sy ny vahoaka malagasy io fivorimbe zay amahana ny olana io a. Ny kintana izay manohana ny rafitra federalista ho tosika entina mampandroso an'i Madagasikara mijororo ery mpampiavana ary vonina ny andrianjara ny fifidianana toko kintana araka nambarana andriamatoa Taberara Andriamanantsoa saingy notsipiantsy antoko ity fa tokony isy mieloa izany ny fihaonany hery veleto amin'ny firenena ary manohan'ny joroan'ny FFKM hitarika izany ny kintana. Ny antoko tarihan'andriamatoa Taberara Andriamanantsoa izay nanamafy fa manaraka ny fotokevitra ao anatin'ny enclave Savelbert.